maraim-baovao fiombonam-bavaka anomboana ny tontolo andro miaraka amin'ny tompo isan'andro amin'ny enora sasany maraina ao amin'ny FJKM misotro fitiavana. miara-misaotra ny tompo sika ry havana miombona indray amin'ity maraina ny zoma fa 17 volana jolay ity. Fiarahamandinika soratra masina ny ombonantsika ny salamo 8:17 hatramin'ny 420 no hiarahantsika mamaky. Salamo 8:17 andininy 7:20 hatramin'ny 420 mitsangana ry havana orin'ny vavaka vao hipetraka ianareo. Hoy ny mpanao salamo: azo isoa aho mpanomponao mba ho velona ka hitandrina ny teninao. Ampahirato ny maso mba hitako zava-mahagaga ao amin'ny lalanao. Vahiny ety an-tany aho azafeninao any didinao. Torotoro ny fanahiko no ny faniriany ny fitsipikao mandrakariva. Voateninao mafy ny preare dia ny olom-boahoziny izay mani miala amin'ny didinao. Esory amiko ny fahafambaraka sy ny fanamavona. Fefantandrina ny teny vavolombelonao aho. Na dia ny mpanapaka aza dia mipetraka ka io kony aho izao mpanomponao misaintsaina ny didinao. Ny teny vavolombelonao koa no firavoravoko eny mpanolo-tsaina izany. Amen. Hivavaka isika. Isaorana ianao Andriamanitra nanomezanao anay andro vaovao. Andro tsara satria ahafahana miaraka aminao. Manomboka izany andro izany eto anatrehanao izahay ry Tompo, ary rehefa mahita ny voninahitra ao dia miariary ny tsy fahamasinanay. Ho omeo anay indray ny teny manambara ny famindramponao, milaza ny famelanao ny elokay izay mibebaka marina amin'ny fotorotoro sy mangorakoraka manao hoe matokianaka voavela ny elokao. Maniray indrindra koa ny fanahy masina mba hitarika anay amin'izay rehetra atao eto, mba ho hery sy fifaliana ao anay, ho fitombona ao anay ary ho fanekenay ny hiraka ampanovinao izao fotoana izao. Indrindra ho voninahitra ao. Miompeo amin'ny mpanao salamo izahay ka mangataka aminao, ampahirato ny masonay, ahita zava-mahagaga ao amin'ny lalanao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Filazantsara araka ny Luka 7:20 ny andininy 9 hatramin'ny 9 eo alohan'ny soramandry ry havana. Vakina amin'ny anaran'ny Tompo izany. Ary rehefa niteny izany izy dia nandeha ny aloha hiakatra ho an'i Jerosalema. Ary raha nakaiky amin'ny Betfaga sy Betania teo an-tendrombohitra atao hoe Oliva izy, dia naniraka roa lahy tamin'ny mpianatra ka nanao hoe mankanisa amin'ny roa vohitra tandrifinareo iroa, ary raha vao miditra ao ianareo dia isy zanabiriky mifatotra ho hitanareo izay tsy mbola nitengenan'olona, va ao izy ka ento ety. Ary misy manontany anareo hoe nahoana ny vahanareo io, dia izao no lazainareo: misy raharaha analany ny tompo azy. Ary no nandeha ireo nirahana dia nahita arak'izay nolazainy taminy. Ary raha namany zanabiriky izy dia hoy ny tompony taminy: nahoana no vahanareo ny zanabiriky? Ary hoy izy: misy raharaha analany ny tompo azy. Dia nitondra azy ho any amin'i Jesosy izy ary nametraka ny lambany teo ambonin'ny zanabiriky ka nampitaingeniny azy Jesosy. Ary raha nandeha Jesosy dia namelatra ny lambany teny an-dalana izy ireo. Ary rehefa nanakaiky izy ka tonga teo am-pidinana amin'ny tendrombohitra Oliva dia nifaly avokoa ny mpianatra marobe ka nideran'Andriamanitra tamin'ny feo mahery no ny asa lehibe rehetra izay efa hitany, ka nanao hoe izao raha naneny mpanjaka izay avy amin'ny anaran'i Jehovah, fiadanana any an-danitra ary voninahitra amin'ny avo indrindra. Fa ny fariseo sasany izay teo amin'ny vahoaka nanao taminy hoe mpampianatra raha rao ny mpianatra ao. Fa izy namalika nanao hoe lazaiko aminareo fa raha mangina ireo dia ny vato no iantsoantso. Amen. Ray masino manamasinana ny fahamarinana
iteninao ny fahamarinana. Le vavaka sika tompo miantsoanao izay aniraka ny fanainao masina mba handiananay amin'ny fahamarinana amin'izao fiarahamandinika soratra masina izao, dia andiananay koa anatanteraka ny irakao amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Eny ary havana sika ifampijerijery eto ao amin'ny filazantsara ka niliko no nitondrany ny karatra mofinainantsika. Ino ary havana afatena haitsika tsenjery zany filazantsara ka niliko izany ndao ary atao fanontaniana sy valiny ve? Inona no mampiavaka ny fitantarana ny fahaterahan'i Jesosy amin'ny filazantsara ka niliko sy ny filazantsara ka ny Matteo? Ireo no filazantsara mitantara ny nahaterahan'i Jesosy mivantana ankoatran'i Jaona izay manao hoe tamin'ny voalohany teny. Matteo dia mitantara, Luka dia mitantara. Inona no mahasamihafa ny fitantarana ny nahaterahan'i Jesosy? Inona no hevitra ao anatin'izay? Ary inona nataon'ilay zanak'ondry? Ny mpiandriondry? Inona no nateran'ny mpiandriondry? Jereo ny Baiboly aloha dia mba mamaly. Zay ilay mampiavaka. Tanapolo ve mba avimbiny? Inona no nateriny? Eo amin'ny 9:20 sy 17 ary. Azafady, toko faharoa 16-17. Misy nanatitra ve izaho tsy nanatitra? Tondra zavatra ve izaho tsy nitondra zavatra? Fa inona no nataony? Nampiely izy rehefa nahita. Izao no ifafantatsika fa hitantsika ao anatin'ny fitantarana. Ny magy izany dia ireo jerenkitana filazan'izany aminareo vazaha dia inona? Astrologue. Nareo vazaha daholo. Iry Ambojatovo iry misy milaza fa inona? Dia ataony inona ny tanana? Dia rehevirebeny eo tsika hoe ndray andro fotsiny eo dia iomba ny fiainanao. Azadoroina fa ny filazantsara ny liko dia mampivoatra kokoa ireo olona atao hoe nailika na anjorom-bala na mahantra. Tsy nanana na inona na inona ny mpiandriondry raha nitady na nikaroka izay isan'i Jesosy teraka, fa ny nataony avy eo izy dia lasa nampiely ny zavatra hitany. Ny magy avy any a Persia izay tena kilometatra maromaro anarivony, ny ainga ambolana maromaro raha ataony kajikajy no nitondra zavatra sarobidy, izany hoe tena ao mihitsy ilay fihavan'ny filazantsara ka ny liko. Ilay manome lanja ny olona atao hoe tsinotsinona mpiandriondry izany tena hoe matory eny an-tsaha miaraka amin'ny ondry andrasany. Ny magy tena amin'ny arena no nentiny tao mba atolotra an'i Jesosy izay teraka, dia mampiavaka izay. Ny faharoa, inona no mampiavaka ny fitantarana ny tetiaran'i Jesosy ao amin'ny filazantsara araka ny Matteo sy ny filazantsara araka ny Luka? Afaka mijery Baiboly ary tsika. Matteo manomboka amin'inona? Luka manomboka amin'iza? Ataoko hoe amin'iza ary? Dia mifarana amin'iza? Luka manomboka amin'iza dia mifarana amin'iza? Dia mifarana eo amin'ny filazana ny Jesosy, satria fahaterahan'i Jesosy niainga tany amin'ny fanekena nataon'Andriamanitra tamin'ny Abrahama. Matteo raha mitantara ny tetiaran'i Jesosy, hatreo zany azy mba tsy teneko hoe miboriny taony tapahany tena dia aty amin'i Jesosy. Ho an'ny Luka kosa manomboka amin'ny filazanan'i Jesosy, Maria, Joseph sy ny sisa ary mifarana amin'ny hoe Adama zanak'Andriamanitra. Ny azany tena natombony eo amin'ny Jesosy dia ny faranany amin'ny ray aman-dreny ny olombelona rehetra. Ilazana amintsika koa fa manamafy izany fa ny filazantsara araka ny Matteo dia nosorata indrindra ho an'ny Jiosy, izay no mahatonga azy hoe nanomboka teo amin'ny fiantsonan'i Abrahama, mba ahafahana milaza hoe fahatanterahany teny fikasanana ity Jesosy ity. Ny filazantsara araka ny Luka dia natao indrindra ho an'ny jentilisa izay milaza hoe ny olombelona rehetra nanomboka tany amin'ny Adama hatreo amin'ny Jesosy, voalaza amin'ny tetiaran'i Jesosy.
fa tsy misy hoe ny zanaky ny teny fikasana ihany. Zay zany dia anisan'ny mampiavaka. Inona koa mampiavaka ny filazantsaraka ny lioka andiangaikainga sika ny amin'ny faraparany momba n'inona ny texte io, fitantarana momba n'inona ny texte misy an'izay teneninao zay. Mampiavaka ny filazantsaraka ny lioka koa ny fitantarana ny fitsanganany tamin'ny maty. Tsy misy hoe mosoara takany anjona, tsy misy hoe izao na izao, fa Jisoa niaona tamin'ny mpianatra roalahy amin'ny lalana makany Emaosy. Dia nilazaina namantsika izay no hoe fitantarany ny nampatsy azy ny lalàna mpaminany ary ny salamo izy. Teo vao niratra ny masom-palandro reto mpianatra reto hoe nangorakoraka ny fotsika. Rehefa avy eo niara-ny sakafo tamin'i Jesoa izy. Zay ny tantarany fitsanganan Jesoa tamin'ny maty eo amin'ny filazantsara araka ny lioka. Fa raha ny foto-kevitra vitsivitsy mampiavaka araka ny lioka, efa nasongadintsika tony hoe filazantsaraka ny lioka dia miavaka amin'ny fanomezany lanja ireo olona nailika, ny vehivavy, ny ankizy, ireo sahirana, isan'izany mpiandriondra araka ny tantara teo, ireo dia omeny lanja. Ao amin'ny filazantsaraka ny lioka koa dia mivoatra ny amin'ny asan'ny fanahy masina, ny hery ny vavaka. Rehefa maka filazantsaraka ny lioka sika dia isa vita azy Jesoa efa nianarantsika izany, dia miverina ao tendrombohitra oliva mivavaka, dia toraka izany hatrany hatrany, vavaka asa, vavaka asa, vavaka asa. Izay zany anisan'ny mampiavaka ny filazantsara araka ny lioka. Tena filazantsara mampianatra antsika hanome lanja mivavaka ny filazantsara araka ny lioka. Fandao sika hiverina atao amin'ny texte lioka 7:20 hatramin'ny 20. Fiandohan'ny tantara herinandro masina antsointsika hoe aladin'ny sampandrofia no ambaran'ny texte eto. Aompantsika amin'ny loahevitry ny perikopa manao hoe manaiko iraka ny mpino. Fa milaza hoe izy amin'ireo andinin'ireo no miteny momba an'izany hoe iraka. Amin'izay ny vakitsika na nirana ny mpianatra nakasa na ninona, misy voambolana tsy tokony hovaintsika fa misy lanjany be aninona akasa ama zana brika. Misy lanjany be io voambolana hoe ama io fa tsy hoe aka fotsiny, ama ny zana brika. Eny ary ireto no ataontsika hoe mandidina ny iraka ampanaovin' Jesoa atao anatin'ity texte ity. Voalohany ny filazana hoe mankanesa amin'ny rivohitra tandrifinareo iroa. Ny iraka efa nivezivezy foana atao anatin'ity lohahevitra ity no hoe miainga amin'ny tenin'ny tompo ny fanirana. Ary eto tsy fiangaviana, tsy safidy, fa inona? Baiko. Ny iraka ataon'i Jesoa eto mankanesa, tena baiko. Tsy ndana momba mandeha, andeha ve nareo za tsy andeha? Mba miangavy re, maika be ao an'i Jerosalema alaivo ny antsoiny ny drève. Azonareo? Tsy misy safidy eto fa baiko. Zay aloha zany ny iraka miainga amin'ny tenin'i Jesoa eto amin'ity perikopy ity, ary tsy misy safidy. Ny iraka ampanaovan'i Jesoa dia misy toromarika mazava tsara. Tsy hoe hatrany raha na niraka na ny asy ny tompo tamin'ny alalan'ny fahitana dia misy toromarika mazava. Eto koa misy toromarika mazava ny iraka ampanaovan'ny tompo. Dia ho jerentsika aiza no ale amin'ny rivohitra tandrifinareo iry, ohatran'ny eny Ambohidratrimo ve zany? Manaraka toromarika manaraka, izy zana-brika mifatotra ho hitanareo, tsy mbola ny taingenan'olona. Atao inona? Vahao izy ento ety. Raha misy manontany anareo nahoana ny vahanareo io, dia atolombaki ny valiteny. Ny 30 raika amin'ny 30 zany dia milaza amintsika fa baiko ny iraka ampanaovan'ny tompo, ary baiko misy tsisy safidy, misy toromarika antsipiriany.
tsy andeha reto iraka reto arak'izay saim-pantana, arak'izay tiany holazaina fa hatramin'ny valin'ny fanontaniana aza dia efa apetraky ny tompo eo ambavany iraka. Ny iraka ampanaoviny tompo antsika dia iraka tsy anjoanjo fa iraka voamarika tsara amin'ny toromarika samihafa. Tsy misy tokony isalasalantsika mihitsy tsy hanekenany iraka satria mazava ny lalana le mazava ny fomba hiatrehana ny zavatra mitranga. Misy zanabiriky mifatotra ao vao raha misy manontany dia laza hoe misy raharaha analany ny tompo azy. Ny toen'ny tantara dia ny hoe ary noho ny nandeha ireo ny rahana dia nahita arak'izay nolazaina. Noho ny naninona ireo ny rahana? Noho ny nandeha ireo ny rahana. Naninona zany ilay ny rahana? Nankatoa ireo ny rahana. Io zany ny tena ivon'ny perikopa raha toa ka ny lohahevitra izay iompanan' izany amin'ity volanyity nojerena. Manaiky ny iraka ny tompo, nandeha ireo ny rahana. Fankatoavana ny iraka nampanaovin' Jesosy. Tsy misy adihevitra tena misy an'izany ve andry Jesosy? Ianao koa dia mampiezina. Dia ahoana e? Dia ahoana zany ko raha tsy omen'ilay olona eo? Tsisy an'izay fa nandray ny baiko, tsisy tafidy, nandray ny toromarika mazava tsara dia nankatoa, nandeha ireo ny rahana. Izay zany anankiray amin'ny ambara momba ny iraka, fankatoavana ny iraka mpanaoviny tompo. Ny filan'ny tompo no mibahana ao anatin'ny iraka. Veriny indroa eo amin'ny fanirahana ny hoe misy raharahana la ny tompo azy. Rehefa nanontany tokoa ny tompony zanabiriky dia hoy ny valiteny hoe misy raharaha analany ny tompo azy. Tsy maka na mama azafady tsy namany zanabiriky ireo iraka mba ho azy entiny makany an' Jesosy dia mba hakatsiro eny an-dalana eny izay aloha. Fa namay izy ho tompontsoa ny tompo. Ny mamaly ny iraka zany, raha mamaly ny iraka sika pino dia ny aontsaitsika voalohany ny hoan'ny tompo. Fa tsy no antsika andao aloha zany fa dia ahoana aloha ny voalaza eo e? Raha namany zanabiriky izy dia hoy ny tompony taminy, nahoana ny vanareo ny zanabiriky? Ary hoy izy misy raharaha analany ny tompo azy. Ahoana dia nitondra azy ho any amin'i Jesosy izy ve no nitainana ny zanabiriky nakany amin'i Jesosy? Nametraka ny lambany taminy fa tsy hoe dia nitaingenana aloha ilay zanabiriky. Tsia. Rehefa mamita iraka ny tompo sika, mamaly ny iraka ampanaoviny tompo isika pino dia tadidio fa tsy hoe mandeha araka ny toromarika ihany fa mandeha hikendrena ny tompontsoan'ny tompo koa ny iraka ampanaovina antsika. Misy raharaha analany ny tompo azy. Avy eo rehefa niakatra tao Jerosalema Jesosy dia hono rehefa nanakaiky izy ka tonga teo am-pidinana amin'ny tendrombohitra Oliva dia faly avokoa ny mpianatra marobe ka niderana Andriamanitra tamin'ny feo mahery ny asa lehibe rehetra izay efa hitany. Niteraka inona ny faneketsika ny iraka? Fifaliana ho an'ny mpiara-manompo, mpianatra marobe, ireo mpanara-diny tompo. Fifaliana ho an'ny mpianatra marobe. Rehefa nitaingina ny zanabiriky Jesosy dia faly ny mpianatra, nideran'Andriamanitra. Ny olona manaiky ny iraka, ny mpino manaiky ny iraka dia mpino miteraka fifaliana na mitondra fifaliana ho an'ny manodidina. Nareo no nandeha fa izay miara-paly. Izay tadidio zay. Ny hoe tsy hoe nidanaka fotsiny jery fa naninona? Fiderana fa tsy fijerena. Hoe dia mitangorona mijery daholo fa midera ny tompo. Fiderana fa tsy fijerena. Ny anankiray izay tsy maintsy ho ampoizitsika ao anatin'ny iraka izay ampanaovina antsika, misy koa ny mpanohitra. Eo amin'ny andininy 7:30. Raha manaiky ny iraka isika dia manampoiza fa misy mpanohitra ny hoandry. Rehefa mandeha ka mandeha ny asa dia tadidio fa misy
hanohitra no hoany. Hoy ny fariseo. Fa ny fariseo sasany izay teo amin'ny vahoaka nanao tamin'ny hoe mpampianatra raharao ny mpianatra. Inona ny valina ataon'ny tompo? Fiarovana. Raha mangina ireo dia ny vato no iantsoantso. Eo amin'ny fanekena ny iraky ny tompo dia tsy mijanona hoe fiderahana, fifaliana ihany, fa ao anatin'izay fifaliana ho faratampin'izay indrindra no mety hisehon'ny fanoherana mahery vaika koa. Ohatra rehefa tonga ny fotoana atao hoe ivon'ny jobily anankiray, indraindray ao anatin'iny fitaom-pifaliana faratampony iny misy aloka tampoka, izany hoe misy virisy tafiditra tampoka manelingela ny fifalian'ny fiangonana na ny zanak'Andriamanitra. Mitrango izany indraindray santionany amin'ny fisin'ny hoe eo amin'ny faratampon'izay heverinao ho fifaliana no ny famaliana ny iraky ny tompo no miseho ny fanoherana. Fa tsarovy ao anatin'izany ny tompo dia maninona? Mampahery ary miaro ny fanoloran-tenantsika ilay ny raha. Ireo no vitsivitsy, misy fito ireo azontsika iompanana amin'ny lohahevitry ny perikopa araka ity soratra masina ity. Voalohany, ny iraka ampanaoviny tompo dia miainga amin'ny teniny, baiko tsy safidy. Ny faharoa, maninona? Izay dia adino zato fomaika voakery kotapaisiny. Misy toromarika mazava tsara fa tsy iraka anjoanjo io. Ina amin'ny fahatelo, fankatoavana. Efa any amin'ny farany ilay fanoherana. Fankatoavana. Dia inona koa? Efa any amin'ny farany. Ny tanjon'ny tompo, ny filan'ny tompo fa tsy ny filanao ho antony iraka. Dia ireo ny taratasy. Misy nanantena taratasy dia tsy miteraka fifaliana ho an'ny manontolo ny famalinao ny iraky ny tompo, ny dera ny mpianatra marobe. Eo amin'izay vao fanoherana dia fiarovan'ny tompo ny iraka izay ny rany. Ireo baiko, toromarika, fankatoavana, ny filan'ny tompo ny zava-dehibe, fiderana, fanoherana ary fiarovana. Ireo no lesona momba ny famalitsika ny iraky ny tompo araka ny Lioka 7:20 andininy 7:20 hatramin'ny 2:40. Andaontsika hijery hevitra vitsivitsy azo tovozina koa atao anatin'izao soratra masin'izao. Efa lala masaka ity perikopy ity rehefa aladiny sampandrofia. Ndao mba resahana kely, inona ny fantatsika momba ny atao hoe aladiny sampandrofia? Ny resahany momba ny Jesosy Kristy. Araka ity soratra masina ity, milazan'i Jesosy inona ny aladiny sampandrofia? Milaza ny Jesosy ho mpanjaka. Inona no nitondra azy? V8 sa 4x4 sa 3 chevaux sa sarety? Mpanjaka manitry tena ary malemy fanahy. Izany koa foto-kevitry ny aladiny sampandrofia. Efa ao amin'ny aladiny sampandrofia indray izao tsika efa tsy any amin'ilay hoe manaiky iraka ny tompo. Inona koa? Nanolo tena andeha izy fa nametraka olana izy any Getsemane. Eo izy aloha dia tena vonona. Io koa izany raha ohatra mbola hoe ampifandraitsika amin'ny lohahevitry ny perikopa, ny tompo mihitsy eto no efa mandeha amin'ny lalana anarahan'Andriamanitra ray azy. Jesosy eo izany manaiky ho iraka. Rehefa azo itsika ny tantara tadidio fa avy any an-danitra izy no nalefa tetỳ amin'izao tontolo izao ary mifarana amin'ity iraka lehibe ity ny hafatesana amin'ny azo fijaliana hamonjy ny tsy hoe ny asa-pamonjeny fa izy mbola nitsahina tamin'ny ny filazana. Dia na neo fahavononana hiatrika an'izay izy. Io ny fiandohan'ny herinandro masina, imbiasan'ny fanontaniana fandrika anatin'ny talata latsinainy talata larobia tonga amin'ny alakamisy masina, ny fitsarana sy ny sisa ny zoma ny azo fijaliana, sabotsy masina manginy izao tontolo izao, ny alahady pasika fandresena. Izay izany ny tenenina amintsika dia hoe maneho fahavononana Jesosy miakatra ny Jerosalema, manaiky ho iraka koa ny tompo. Ny aiza ho aiza amin'ny testamenta taloha
indro ny mpanjakanao avy mitaingana zanabriky tanora tsy le hoe diakapoka taminy ataovy devoir fa samy tsy mataditsika Zakari ve Malaki ve or telefona bavonjeo reto zanak'Andriamanitra reto ahitan'izay fa tsy hoe ny telefona indray mamonjy akory Zakari koa ny indraindray ohatra ny tsy eo amin'ny baiboliny sasany raha ohatra nisy loka dia azo amin'ny bebeka ny loka 99 ora tadidy kely mifalia indrindra azona zanaka vavy manao fa mifaliana a Jerosalema zanaka vavy indro ny mpanjakanao avoanao marina izy sady manam-pamonjena malemy fanahy sady nitaina briky dia zanabriky tanora ao amin'ny Matio moa zany raha mamaky ny an'ity tantara ity dia lazain'ny tantara hoe ilay reniny zanabriky sy ny zanabriky nentina teo amin'ny Jesoa misy fahasamihafana kely ohatran'izay raha nandinika an'izy io ankeo ay ve zany izay koa fahasamihafana atao amin'ny filazantsara ny amin'ny fitantarana ny alahadiny sampandry fi ao amin'ny Matio sy Lio. Inona koa ny foto-kevitra anankiray satria moa tsika manana fotoana malaladalaka. Foto-kevitra manaraka momba ny alahadiny sampandry fi dia ny fampahafantarana fa ny tompo dia mahita ny zavatra rehetra. Io toko antsika amin'izao vanim-potoana iarahantsika miaina misy fahaverezana be dia be izao. Mahita ny zavatra rehetra ny tompo. Mitsika sazatra mitady ny very. Miandry filazana hoe maty sa velona ny very. Io fahita ilay anankiray velona soamantsara fa malemilemy. Io fahita ilay anankiray faty. Inona koa ny foto-kevitra ao anatin'ny sampandry fi be dia be ny vato ny antsoantso. Inona foto-kevitra mivoaka ao anatin'io? Fahagagana ve? Toy ny teny hoe rehefa tsy anao nareo dia misy manao foana io tena vitan'ny tompo mitady ny vato iantsoantso rehefa tsy hidera azy ny olona. Io tsika vao miahaka eo ny tompo tsy maintsy voadera zany ny tiany tompo lazaina. Niteny an'izany koa izy satria moa ny jiosy nitoko tamin'ny teny fikasany Abrahama zanaky Abrahama dia tsy nirarahan'i Jesoa hoe fahatanterahany teny fikasany dia hoy izy hoe raha izay ny fikiranareo afaka manangana taranaka avy amin'ny vato. Tompo ny zavatra rehetra ny tompo manana fahefana amin'ny fananako sy ny fanananao ny tompo. Tsy fanararoatra zany kory ka hoe ndeha akanitsy nandeha ianao akanitsy misy rarahana lany tompo azy fa amin'ny fotoana amin'ny toromarika mazava dia tadio fa rehefa ilain'ny tompo ny zavatra anankiray eo ampelatananao na eo ampelatanan'ny hafa dia azo ny ampiasaina zany. Ilay hoe mpianatra nameratra ny lambany teo amin'ny tany dia azo ilazana voalohany fanetretena. Ny faharoa ny fametrahana eo ampelatanan'ny tompo ny momba azy rehetra. Ny lamba moa zany dia ilay fony ny tenanao. Tsy nisy afinafina fenina tsony teo anatrehan'ny tompo. Zay rehefa nahita ny tompo niakatra ho an'i Jerosalema mampanjaka malemy fanahy azy ny mpianatra dia ny baboka ary ny lefitra dia namelatra ny lambany ny anjaanja teo anatrehan'ny tompo tsy hoe ny biridana fa ny heviny ara-panahy. Inona koa? Deo sika hijery an'ilay toerana inaingana maka amin'ny toerana nahatongavana andianana. Ny aingataiza ny tompo ny ainga nanakaiky an'izy izy Betfaga sy Betania ndeha hoaizy izy. Raha ity soratra masina ity zany dia hita hoe teo amin'ny manodidina ny Betfaga sy Betania ny tompo no ny ainga ho any Jerosalema. Inona ny fantatsika momba ny tanànan'ny Betania? Betfaga no tranony aviavy. Fonena ny Marta sy Maria ary Lazarosy. Inona ny tranga tao araka ny jaonina toko faraky ambin'ny folo melohan'ny fananganana? Ranomaso. Ranomaso ho an'ny anabavy Lazarosy. Ranomaso voalaza ao amin'ny 11:35 Jesoa nitomany. Ny hevitry ny teny anarana hoe Betania raha teo dia tranony ranomaso. Ny ainga ao amin'ny tranony ranomaso zany Jesoa makany amin'ny tanànany fiadanana. Ny lala, ny zotra, ny famonjena hitondrany tompo antsika dia miainga eo amin'ny fahoriana eto amin'izao tontolo izao maka amin'ny fiadanana. Ary io tsy hoe fiadanana iandry ny famirapiratany lanitra izay antenaintsika fatratra fa fiadanana iainana dienan'izao. Ny mandrakizay tsy hoe
rehefa avy eo rehefa kelikely na afaka 2 arivo fotoana fa amin'ny fotoana izay ihany akentsika ny tompo ilay tompony mandrakizay dia manana ny fiainana mandrakizay koa isika. Ahoana hoy ny soratra masina? Toy izao ny tiavan'Andriamanitra n'izao tontolo izao nomeny ny zanan'ilay tokana mba tsy ho very izay mazy fa manana fiainana mandrakizay. Izay mino azy no manana fiainana mandrakizay, tsy hoe anana fa manana. Izay zany ny tady koa fa ny lalam-pamonjena dia fialana eo amin'izao tontolo izao feno fahoriana maka amin'ny fiadanana. Ny ranomaso maka amin'ny fiadanana. Izay ny hitondran'ny tompo antsika. Ireo ravana ny foto-kevitra vitsivitsy, izay antsika tovozana ny tapany voalohany dia nisy ireo 7 mahakasika ny iraka ampanovin'ny tompo. Ireo faraparany moa dia ireo foto-kevitra efa mahazatra antsika fiangonana araka ny fampianarana fiangonana aza toroana fa ampianarana amin'ny katekomenina izany hoe inona ny hevitry ny atao hoe alahady ny sampandro vy. Mpanjaka malemy fanahy, tompo ny fahefana rehetra amin'ny fananako, mahita ny zavatra rehetra adino fa mpamany fatorana ny tompo ary maniraka anao hamany fatorany hafa mba hatonga ny hafa ho tonga fitaovana eo am-pelatana ny tompoko. Izay koa mbola foto-kevitra ao anatin'io. Ny aladin'ny sampandro vy zany raha piarina amin'ny fiainantsika kristiana dia ny hoe alahady ny fandehanana mitory filazantsara amany zanabirika ny rehetrarehetrana, alahady ny fahafoizana io ny fanananao ndao omena ampiasain'ny tompo dia azo ampitaina hatrany hatrany. Dia mahereza ry havana ankatoaviny iraky ny tompo ao manekea fa toromarika mazava tsara no efa nomena antsika hiteraka fifaliana sy fiderana ho an'ny hafa ny fanekenao ny iraka tsarovokoa fa eo amin'izay faratampony fifaliana dia mety hisy gafy mihaja ataon'ny mpanohitra fa ny tompo dia miaro ny iraka izay irahany mandrakariva. Hivavaka isika ry havana. Misaotra anao izay Andriamanitra noho ny fitiavanao sy ny famindramponao namelanay hanana anjara tsara manoloana ny teninao. Misaotra fa mampahafantatra anay ianao raha maniraka dia tsy misy safidy izany fa ny fankatoavana no zava-dehibe. Mazava ny toromarika amin'ny fanirahanao. Mialeto izay dia ho aiza inona ny zavatra mety ho hitanay ary inona no ataonay, inona no lazainay. Ataovy mazava aminay tompo ny amin'ity tontolo andro mpanirahana ity ary ho tanterahanay izany dia ampifaly ny manodidina anay, ahatonga azy hanonona fiderananao. Apetraka eo am-pelatananao koa nefa ny fiainanay mpanolotena ho anao. Mety misy ny fanoherana zavela ho kivy izay satria ianao efa manana teny ampanginana ny fahavalo fa ampirehetana kosa ny feonao Andriamanitra izay entinay amin'ny fiderahana, amin'ny fitoriana sy izay rehetra ampilazaina ho anay. Petraka eo am-pelatananao ary ny fiainanay ara-panahy, ny ara-pahasalamana, ny ara-ankohonana, ny ara-kasa fivelomana izay mety ho ataonay andavanandro na fianarana na inona na inona. Tsaronay fa tsy afaka manao na inona na inona izay raha tafasaraka aminao, ho tantano amin'ny tanamairinao. Amin'izao fotoan-tsarotra izao tompo dia arovy manodidina izahay sy ny ankonanay mba tsy voakasy ny asa matin'ny Satana na koa voarombaky ny fanahy ratsy eny an-dalana eny any an-tokantrano. Dia tononay ny vavaka ho an'ny firenenay, manjaketo ny abibiana, ny herisetra, manjaketo ny fanahy sy fankatoavana anao Andriamanitra, ny fivilian-dalana, ny fampiviliana amin'ny alalan'ny fampianaran-diso samihafa, ny fandrebirebena ny sain'ny olona trapavoazana. Ianao tompo, iaro anay amin'ny zavatra tsy araka ny sitraponao, na ny reny ny sofinay na nijereny masonay, ny andianany tongatray ny ray sy ny tananay, na inona na inona tompo tano izahay ary tario amin'ny lalana mahitsy araka ny teninao. Ny fiangonanao engane anaiky ny iraka ampanovinao ary andray toromarika mazava dia anaraka izany antsakany sy andavana mba ho fiangonana tena mpitaridalana fa tsy mpanary an-dalana. Tompo atambatray ny vavaka aminay nampianarin' Jesosy manao hoe rainay izay ny andafitra ho amasinina ane ny anaranao, ho tonga ane ny fanjakanao
atao anay ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny eny an-danitra meo anain'io ny anina saza ho anay ary mamelany heryko ay tahaka namelanay izay meloka taminay aza mitondra nay mifakapanahy manafahanay amin'ny ratsy anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen. Raisoary nitsodra ny tononona amin'ny anaran'ny tompo hitahy anareo aneny tompo ka hiaro anareo ampamirapiratra ny tavana aminareo aneny tompo ka hamindra fo aminareo anandratra ny tavana aminareo aneny tompo hanome anareo fiadanana mandehana izy hiaro anareo na mivoaka na miditra hatramin'izao sy ho mandrakizay amen. Ho an'Andriamanitra irerianany ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina amen.